Manasa an'ilay mpanompon'Andriamanitra hiakatra ety aloha ety. Raisintsika mitehaka mafy be izy ireo hanao déclaration prophétique. Rehefa tonga eto moa izy, ampianarina ianao ihany ny fomba fanaovany anazy, raha ohatra ianao hoe tsy hainao ilay izy. Alléluia! Ity fotoana androany ity an, fotoana natokantsika hivavahana voalohany indrindra. Amen. Matoa ianao tonga aty io an, tsy handeha hijery mihira na handeha hijery mpandihy fa hivavaka ho anao aloha. Amen. Ho an'ny tenanao, ho fisandratan'ny fidiram-bolanao, ho fahasalamanao. Izay ataovy ao an-tsainao hoe ny nahatongavanao eto androany an, tsy hijery anay fa ho an'ny tenanao. Amen. Araka ny tenenin'ny pasteur teo hoe déclaration prophétique no vavaka no entintsika hivavahana. Azavaiko kely ilay déclaration prophétique izany an. Amin'izay hoe déclaration izay, misy zavatra déclarer-nao izany hoe miteny ianao. Prophétique midika hoe faminaniana. Ianao izany no maminany ho an'ny tenanao. Amen. Dia ny fomba entintsika amin'izay maminany ho an'ny tenantsika izay an, dia inona? Ten'Andriamanitra. Amen. Ten'Andriamanitra ihany no entintsika mangataka zavatra aminazy fa tsy afaka miala amin'io izy. Amen. Tsy afaka miala amin'io Andriamanitra. Rehefa rehefa noentinao ny teniny a, rehefa hoentinao ny ten'Andriamanitra, miteny ny ten'Andriamanitra anankiray rehefa hoentinao, iny no entinao mangata-javatra aminazy. Izay zavatra lazainy ao anatin'iny teny iny ihany no averinao hoe Andriamanitra ô, ianao anie ka niteny an'izao e. Ianao anie ka niteny hoe ho tahinao aho raha miditra e, ho tahinao aho raha mivoaka e. Dia iny teny iny no entinao mangataka aminazy an. Dia valim-bavaka assuré. Amen. Tsy afa-miala Andriamanitra fa tsy maintsy mamaly vavaka anao Izy. Dia ny fomba, dia rehefa mivavaka tsika, ilay déclaration prophétique ilay vavaka tenenina, dia acte prophétique ilay fihetsikao mihitsiny. Aoka ianao ho resy lahatra amin'ny zavatra teneninao. Raha miteny ianao hoe mandresy aho dia tena mandresy aho hoe dia tena mihetsika ianao. Kapohy ny rivotra misaotisaotia fa tsy rodana izany io tany io. Amen. Ampisehoy androany fa mpandresy sahady ianao. Aleo ho hitan'ny devoly mihitsy hoe mandresy ianao. Aleo ianao tsy halemilemy izany androany. Amen. Tsangana aloha ianao hanao entrainement kely tsika ary. Tsangana ianao fa hivavaka tsika androany. Vavaka amin'ny fomba vaovao raha mbola tsy fantatrao izany déclaration prophétique izany dia ho ampianarina anao androany. Dia afaka ho entinao, afaka izay fomba izay ny fomba hivavahanao manomboka androany. Aleo izay mihitsy e! Aleo déclaration prophétique izay no ampiasainao na aiza na aiza tany misy anao rehefa hivavaka ianao an. Ampiasao ny déclaration prophétique. Tenin'Andriamanitra no alainao an, dia mivavaka amin-kery ianao. Amen. Rehefa manao an'ilay hoe, rehefa miteny aho izany ohatra hoe Ray ô! Dia mamerina ianao an, dia aza mamerina hoe teny fotsiny, aza atao teny maivana fotsiny ilay izy an, fa ataovy amin'ny finoana, ampiaraho amin'ny fihetsika, afaka misaotisaoty ianao, afaka mikapoka rivotra ianao, aza kapohina fotsiny eo akaikinao, fa afaka mikapoka rivotra ianao rehefa hanao an'azy. Vonona isika hanao répétition kely fotsiny. Ray ô! Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo! Jesosy Tompo! Ao a! Ndao ary. Tena Andriamanitra ho entiko amintsika androany a. Ao amin'ny Eksodosy, toko faha 34, andininy faha-10. Vaky toy izao. Ary hoy izy, Indro, manao fanekena aho. Jehovah ilay miteny eto, manao fanekena aminao Jehovah androany. Amen. Indro manao fanekena aho, hoy izy, eo anatrehan'ny olonao rehetra no hanaovako zava-mahagaga. Amen. Izay tsy mbola natao tany amin'ny tany rehetra, na tany amin'ny firenena rehetra. Ary ny olona rehetra izay itoeranao dia hahita ny asan'i Jehovah. Fa zava-mahatahotra no ataoko miaraka aminao. Amen! Tena Andriamanitra eto dia miteny hoe zava-mahatahotra. Tena hahatahotra hampihorohoro olona, hampihorohoro ny olona manodidina anao ny fitahiana ho ataon'Andriamanitra aminao. Amen! Hampihorohoro ny olona manodidina anao ny fanasitranana tellement tena hoe mbola tsy hita taiza n'aiza n'aiza. Inona hozy izy ato? Izay tsy mbola natao tany amin'ny tany rehetra. Amen. Averiko vakiana ilay tenin'Andriamanitra mialohan'ny hivavahantsika. Eksodosy toko faha-34 andininy faha-10. Ary hoy Izy, Indro manao fanekena Aho. Andriamanitra ve mivadika amin'ny fanekena sa tsy mivadika? Tsy mba olona Izy ka handainga. Amen. Indro manao fanekena Aho, eo anatrehan'ny olonao rehetra no hanaovako zava-mahagaga izay tsy mbola natao tany amin'ny tany rehetra na tany amin'ny firenena rehetra. Ary ny olona rehetra izay itoeranao dia hahita ny asan'i Jehovah, fa zava-mahatahotra no ataoko miaraka aminao. Amen. Andriamanitra mihitsy no miteny aminao androany. Andriamanitra mihitsy no te hiteny anao androany hoe tsy kisendrasendra ny navianao eto anie. Tsy hoe aza mieritreritra anao hoe hoe curiosité anao sendra nandalo. Andriamanitra no nitantana anao teto. Misy teny tian'Andriamanitra ho ambara aminao androany. Te hiteny aminao Andriamanitra androany hoe tapitra hatreo ny fahorianao. Amen. Te hiteny aminao Andriamanitra hoe tapitra hatreo ny alahelonao. Te hiteny aminao Andriamanitra hoe tapitra hatreo ny aretinao. Te hiteny aminao Andriamanitra hoe tapitra hatreo ny adinao. Ary amin'ny fomba mahagaga no hanafoanany an'izany androany. Amen. Ho averintsika ary ny vavaka araka ilay nataontsika teo. Kapohy ny rivotra dia ataovy amin'ny finoana fa ho tanteraka aminao izany. Tena te hiteny anao, te handresy lahatra anao aho fa ny fijoroana vavolombelona ny amin'ny déclaration prophétique efa be dia be ny hitany tao amin'ny fiangonana fiteny anjely. Tena efa be dia be ny olona mijoro vavolombelona hoe tena efficace ilay vavaka amin'ny déclaration prophétique. Normal satria tenin'Andriamanitra ihany ange io e. Ny teny ihany naverina aminazy. Izy no nanoratra an'io fa tsy naniraka anazy aho. Tsy maintsy tanterahany aminao io androany. Amen. Ray ô! Ray ô! Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo! Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo! Androany! Androany! Dia ho tanteraka amiko ny fanekenao. Dia ho tanteraka amiko ny fanekenao. Dia ny hanaovanao fahagagana amin'ny fiainako. Dia hanaovanao fahagagana amin'ny fiainako. Raisiko ny fanasitranana ny aretiko. Raisiko ny fanasitranana ny aretiko. Tsy lany vola amin'ny fanafody intsony aho. Tsy lany vola amin'ny fanafody intsony aho. Tsy maheno manaintaina intsony aho. Tsy maheno manaintaina intsony aho. Fa ny fahatanjahako. Fa ny fahatanjahako. Dia hody indray tahaky ny an'ny voromahery. Dia hody indray tahaky ny an'ny voromahery. Raisiko ny fanandratana ny fidiram-bolako. Raisiko ny fanandratana ny fidiram-bolako. Rava ny blocage ataon'i Satana amin'ny amin'ny fidiram-bolako. Rava ny blocage ataon'i Satana amin'ny fidiram-bolako. Tapitra hatreo ny tsy fahitana asa. Tapitra hatreo ny tsy fahitana asa. Tapitra hatreo ny tsy fisiana entana. Tapitra hatreo ny tsy fisiana entana. Tapitra hatreo ny tsy fahazahoana kaomandy. Tapitra hatreo ny tsy fahazahoana kaomandy. Tapitra hatreo ny tsy fahazahoana contrat. Tapitra hatreo ny tsy fahazahoana contrat. Dia ho multimilliardaire aho. Dia ho multimilliardaire aho. Raisiko ny fahagagana amin'ny tokantranoko. Raisiko ny fahagagana amin'ny tokantranoko. Tapitra hatreo ny ady lava. Tapitra hatreo ny ady lava. Tapitra hatreo ny ranomaso. Tapitra hatreo ny ranomaso. Tapitra hatreo ny korontana. Tapitra hatreo ny korontana. Fa Ianao Andriamanitra. Fa Ianao Andriamanitra. Ilay fitiavana. Ilay fitiavana. No hanjaka ao amin'ny tokantranoko. No hanjaka ao amin'ny tokantranoko. Ray ô! Ray ô! Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Androany dia ho tanteraka amiko. Androany dia ho tanteraka amiko. Ny fanekenao. Ny fanekenao. Ny hanaovanao fahagagana amin'ny fiainako. Ny hanaovanao fahagagana amin'ny fiainako. Raisiko ho fanasitranana ny aretiko. Raisiko ho fanasitranana ny aretiko. Tsy lany vola amin'ny fanafody intsony aho. Tsy lany vola amin'ny fanafody intsony aho. Fa ny tanjoko dia hody indray tahaka ny an'ny voromahery. Fa ny fahatanterahako dia hody indray tahaka ny voromahery. Raisiko ny fanandratana ny fidiram-bolako. Raisiko ny fanandratana ny fidiram-bolako. Rava ny blocage ataon'i Satana amin'ny asako. Rava ny blocage ataon'i Satana amin'ny asako. Tapitra hatreo ny tsy fahitana entana. Tapitra hatreo ny tsy fahitana entana. Tapitra hatreo ny tsy fahitana tsy fahazahoana kaomandy. Tapitra hatreo ny tsy fahazahoana kaomandy. Tapitra hatreo ny tsy fahazahoana contrat. Tapitra hatreo ny tsy fahazahoana contrat. Dia ho lasa multimilliardaire aho. Dia ho lasa multimilliardaire aho. Raisiko ny fahagagana amin'ny tokantranoko. Raisiko ny fahagagana amin'ny tokantranoko. Tapitra hatreo ny ady lava. Tapitra hatreo ny ady lava. Tapitra hatreo ny ranomaso. Tapitra hatreo ny ranomaso. Tapitra hatreo ny korontana. Tapitra hatreo ny korontana. Fa Ianao Andriamanitra ilay fitiavana. Fa Ianao Andriamanitra ilay fitiavana. No hanjaka ao amin'ny tokantranoko. No hanjaka ao amin'ny tokantranoko. Déclareo izany amin'izao, tohizo ny vavakao. Mitenena ianao. Teneno izay zavatra tianao ho rava androany. Teneno izay fatoran'i Satana tianao hivaha androany. Teneno izay fahagagana tianao ho raisina androany. Oshabagaragadagasira sesikesetete shorororororo. Reshekerere sharara. Raisiko ny fahagagana androany. Ny vahoakan'Andriamanitra rehetra tonga ato amin'ny palais androany dia mandray fahagagana. Fahagagana amin'ny fidiram-bola, fahagagana amin'ny fahasalamana, fahagagana amin'ny fianarana. Fahagagana amin'ny tokantrano. Teshiketete sharabagasiska sararararara. Oshegerere sheregerere shorororororo. Tashire siskestererere. Haleloia! Haleloia! Alléluia! Haleloia! Mahazo toerana kely any ianao amin'izao e. Mbola hanao déclaration antsika androany an. Tena Andriamanitra entiko hanaovana déclaration anao androany aho. Dia ao amin'ny Samoela faharoa, toko faha-15, andininy faha-31. Samoela faharoa, toko faha-15, andininy faha-31. Dia mivaky toy izao. Ary nisy nanambara tamin'i Davida hoe, I Ahitofela koa mba isan'ny mpiray tetika amin'i Absaloma. Dia hoy Davida, Mitaraina aminao aho, Jehovah ô, ampodio fahadalana ny torohevitr'i Ahitofela. Amen. Teto Davida dia mivavaka. Vavaka ho an'ny fahavalony izy teto. Inona ny vavaka nataony? Hoy izy hoe, Ampodio fahadalana hoy izy ny torohevitr'i Ahitofela. Androany koa ianao dia hivavaka ho an'ny fahavalonao koa ianao androany. Amen. Atao lasa adala ny fahavalonao. Amen. Teneno ny akaikinao ho lasa adala ny fahavalonao androany hoe. Mpamosavy, eritreritry ny hamosavy ny fiainanao, lasa manatsara ny fiainanao indray izy androany. Amen. Olona mieritreritra ny hanenjika anao, lasa mampisandratra anao indray izy androany. Amen. Absaloma ty an, eritreritry ny hamono an'i Davida izy. Dia izay no teneny hoe, izy mivavaka ho an'ny fahavalony, izy tsy niteny hoe Andriamanitra ô tahio Ahitofela, Ahitofela io an, mpanolotsaina anazy, dia nivadika tamin'i Davida io. Dia izy tsy niteny hoe tahio Ahitofela fa izy hoe ampodio fahadalana hoy izy torohevitra ny androany koa ho lasa adala daholo ireo olona manenjinenjika anao ireo. Amen. Olona mieritreritra ny hanakorotana tokantranonao ho lasa adala izany androany. Amen. Hanao sabotage ny fiainanao, lasa adala izy androany. Amen. Tsangantsika amin'izao, teneno eo akaikinao hoe vonona ve ianao hivavaka ho amin'ny fahavalonao androany hoe. Antanio ny teninao, antanio ny eo akaikinao hoe vonona ve ianao hivavaka ho amin'ny fahavalonao androany. Efa nampianarin'ny evangeliste teo ny fomba fanaovana anazy an. Atombokintsika. Ray ô! Ray ô! Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo! Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo! Androany dia ataovy adala avokoa ny fahavaloko rehetra. Androany dia ataovy adala avokoa ny fahavaloko rehetra. Ataovy very saina izay rehetra manenjika ahy sy ny ankohonako. Ataovy very saina izay rehetra manenjika ahy sy ny ankohonako. Ataovy adala izay rehetra mifaninana aminà. Ataovy adala izay rehetra mifaninana aminà. Izay mamosavy anay. Izay mamosavy anay. Izay manao sabotage ny tokantranonay. Izay manao sabotage ny tokantranonay. Izay manao sabotage ny fidiram-bolako. Izay manao sabotage ny fidiram-bolako. Izay manao sabotage ny fandrosoana asan'Andriamanitra izay ataoko. Izay manao sabotage ny fandrosoana asan'Andriamanitra izay ataoko. Ray ô! Ray ô! Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Androany dia ataovy adala izay rehetra ny fahavaloko rehetra rehetra. Androany dia ataovy adala ny fahavaloko rehetra rehetra. Ataovy very saina izay rehetra manenjika ahy. Ataovy very saina izay rehetra manenjika ahy. Ataovy very saina izay rehetra manenjika ny ankohonako. Ataovy very saina izay rehetra manenjika ny ankohonako. Ataovy adala izay rehetra mifaninana aminà. Ataovy adala izay rehetra mifaninana aminà. Izay mamosavy anà. Izay mamosavy anà. Izay manao sabotage ny fidiram-bolako. Izay manao sabotage ny fidiram-bolako. Izay manao sabotage ny tokantranonay. Izay manao sabotage ny tokantranonay. Sy ny fandrosoana asan'Andriamanitra ataonay. Sy ny fandrosoana asan'Andriamanitra ataonay. Ataovy ny déclaration-nao amin'izao. Tonony, tonony, tonony. Oh, re ba re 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 re. Oh, re ba da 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 ba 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 re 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 re. Jesosy ô, Jesosy ô, ataovy adala Tompo ô, ataovy adala Tompo ô, dia mety eto ny korontana anay Tompo ô, lasa manatsara ny fiainanay izy Tompo ô, ô re ba ba re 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 re, ô ry ba da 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 ba ba re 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 re, dia mieritreritra ny hanakorontana tokantranonay Tompo ô, dia mieritreritra ny hanakorontana fidiram-bolanay Tompo ô, dia lasa mampitombo ny tombom-barotra azonay izy Tompo ô, ô re ba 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 ra ba da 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 re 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 shi re re re, ô ro ba ba be re re shi re se she re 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 re. Alléluia. Handray ny mpanompon'Andriamanitra manaraka isika. Haleloia, haleloia, haleloia! Mbola vonona ve ianao androany? Mbola vonona ve ianao androany? Haleloia! Mazahoa toerana aloha ianao vetivety an. Ny tenin'Andriamanitra hojerevantsika amin'izao an. Dia ao amin'ny Obadia, Obadia toko voalohany, andininy faha-17 sy faha-18. Obadia toko voalohany, andininy faha-17 sy faha-18. Amin'ny anaran'i Jesosy. Fa ao tendrombohitr'i Ziona dia hisy fanafahana ary hisy fahamasinana, ary ny taranak'i Jakoba hanana fananany. Ary ny taranak'i Jakoba ho afo, ary ny taranak'i Josefa ho lelafo, fa ny taranak'i Esao kosa ho vodivary, ary harehitr'ireny izy, ka ho levoniny. Ary tsy hisy sisa ny taranak'i Esao, fa Jehovah niteny an'izany. Amen. Tenin'Andriamanitra androany dia miteny hoe, Fa ao tendrombohitra Ziona hozy izy dia hisy fanafahana. Tsy eto intsony ny tendrombohitra Ziona fa ato amin'ny Palais des Sports ny tendrombohitra Ziona androany. Amen. Ato amin'ny Palais des Sports ny tendrombohitra Ziona hisy fanafahana androany. Inona ny zavatra tianao afaka aminao androany? Ny trosa ve tianao afaka? Ny aretinao dia efa nangeja anao nandritry ny 10 taona, nandritry ny 5 taona, amam-bolana. Io no tianao afaka ve androany? Ny zanakao tsy mety mahay mihitsy any am-pianarana. Io ve no tianao afaka androany? Ny vadinao ve maditra? Io ve no tianao afaka androany? Misy havanao ve any migadra mandra-pahafaty ony? Io no tianao afaka androany? Tsy haiko, ianao mahalala. Ianao mahalala hoe inona ny zavatra tianao afaka aminao. Inona ilay zavatra tsapanao hoe nangeja anao hatramin'izay tianao afaka. Fantaro aho. Fa ato ilay tendrombohitra Ziona hisy fanafahana androany. Amen. Ato ilay tendrombohitra Ziona hisy fanafahana androany. Ary hisy fahamasinana hozy izy ny tenin'Andriamanitra eto. Fahamasinana. Ianao manomboka androany dia tsy te handre zavatra ratsy intsony. Tsy te handre zavatra maloto intsony ianao androany. Ho feno fahamasinana ianao. Amen. Ahoana hozy ilay tenin'Andriamanitra? Dia avy eo tohizany hoe, ianao izany efa sady afaka, efa sady feno fahamasinana, dia mbola ahoana koa izy ny tenin'Andriamanitra? Ary ny taranak'i Jakoba ho afo, ny taranak'i Josefa ho lelafo. Androany aho, ianao ilay taranak'i Jakoba androany. Ianao ilay taranak'i Jakoba handoro ny fahavalonao androany. Tohizantsika ange e! Fa ny taranak'i Esao kosa ho vody vary may. Io taranak'i Esao io an! Io ilay saika hangalatra ny ositra izay tokony ho azon'i Jakoba. Io ilay saika hangalatra ny ositra izay ho azon'i Jakoba. Ny ositra, ny tsodrano izay tokony ho azon'i Jakoba dia izy no saika hangalatra anazy. Fa ahoana ozy ny tenin'Andriamanitra androany? Ny taranak'i Jakoba dia ho afo. Ary ny taranak'i Esao dia inona ozy izy? Vody vary. Amen! Inona ny fahavalonao androany? Fahavalon'ny aretina rahavavy sy ranadahy. Fahavalon'ny korontana tokantrano rahavavy sy ranadahy. Fahavalon'ny mpamosavy ranadahy. Fahavalon'ny olona izay mitady hangalatra ny fanananao io. Ianao ve? Ny tsenanao, ianao efa nivarotra teo firy taona. Tonga avy any misy olona, aa miala teo ianao fa tsenanay io. Na taninao ve? Ianao, taninao izao io, misoratra aminao izao io. Anao izao io, efa ianao teo firy taona. Tonga avy any ny olona manala anao eo fotsiny hoe, aa miala teo fa anay io. Tsy haiko, ny vadinao ve? Efa vita mariage izao ianao, na ny sipanao koa. Efa miaraka nareo dia misy mangalatra indray izy. Devoly no mangalatra an'izany. Androany fantaro aho fa ho azonao ny fanananao. Ho azonao ny fanananao. Nareo ve mahafantatra izany vodivay, vodivary? Mino aho fa tsika mahafantatra an'izany daholo. Vodivary, vodivary maina, vodivary maina izany ve? Raha asiana afo kely fotsiny ve izany tsy to dia levona tsy hita intsony? Toy izany koa ianao. Fa ianao a, rehefa mandoro ny fahavalonao eto, amin'ny alalan'ny déclaration prophétique, dia fantaro fa ny fahavalonao rehetra dia ho levona androany. Ho potipotika ny fahavalonao rehetra androany. Ary tsy ho hitanao intsony izany. Amen. Zavatra levona ve raha vavy Rahavavy sy ranadahy mbola afaka hitsangana indray. Zavatra levona ve? Efa efa lavenona, efa levona, levona. Potika sisa izany. Tsisy inona, tsisy inona vitany intsony. Toy izany koa ny fahavalonao androany. Amen. Mitsangàna ianao amin'izao. Mitsangàna ianao hanao déclaration prophétique eto amin'ity toerana ity tsika amin'izao fotoana izao. Haka ny fananantsika tsika. Handoro ny fahavalontsika eto tsika androany. Amen. Amen. Averinao ary izao vavaka izao. Ray ô! Ray ô! Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo! Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo! Androany! Androany! Dia hisy fanafahana lehibe! Dia hisy fanafahana lehibe! Ato amin'ny Palais des Sports! Ato amin'ny Palais des Sports! Izay fatorana! Izay fatorana! Na trosa! Na trosa! Na aretina! Na aretina! Na fangejana! Na fangejana! Dia ho afaka androany! Dia ho afaka androany! Ny vadiko izay nalain'ny olona dia ho verina androany. Ny vady izay nalain'ny olona dia hiverina androany. Tsy mitovy amin'ny nidirako teto. Tsy mitovy amin'ny nidirako teto. Ny voako eto. Ny voako eto. Fa olona afaka raha miala eto androany. Fa olona afaka raha miala eto androany. Ary n'iza n'iza. Ary n'iza n'iza. Nangalatra ny fananako. Hodorako eto androany. Hodorako eto androany. Satria izaho dia taranak'i Jakoba. Satria izaho dia taranak'i Jakoba. Izay mandoro ny fahavaloko. Izay mandoro ny fahavaloko. Ho levona ny taranak'i Esao rehetra amin'ny fiainako. Ho levona izay taranak'i Esao rehetra amin'ny fiainako. Ka tsy ho hitako intsony. Ka tsy ho hitako intsony. Ny olona nangalatra ny fananako dia ho levona. Ny olona nangalatra ny fananako dia ho levona. Ny olona namosavy ahy dia ho levona. Ny olona namosavy ahy dia ho levona. Ny olona nangalatra ny volako dia ho levona. Ny olona nangalatra ny volako dia ho levona. Ary satria Ianao Jehovah nilaza izany. Ary satria Ianao Jehovah nilaza izany. Dia Ianao mahatanteraka izany. Dia Ianao mahatanteraka izany. Ray ô! Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Androany dia hisy fanafahana lehibe ato amin'ny Palais des Sports. Androany dia hisy fanafahana lehibe ato amin'ny Palais des Sports. Izay fatorana. Izay fatorana. Na trosa. Na trosa. Na aretina. Na aretina. Na fangejana rehetra androany dia rava. Na fangejana rehetra androany dia rava. Tsy mitovy ny nidirako teto. Tsy mitovy ny nidirako teto. Nivoahako eto androany. Nivoahako eto androany. Ary n'iza n'iza mangalatra ny fananako. Ary na iza na iza mangalatra ny fananako. Na ny taniko. Na ny taniko. Na ny tsenako. Na ny fiainako. Na ny entako. Dia hodorako eto androany. Dia hodorako eto androany. Satria izaho dia taranak'i Jakoba. Satria izaho dia taranak'i Jakoba. Dia mandoro ny fahavaloko. Dia mandoro ny fahavaloko. Ho levona ny taranak'i Esao rehetra amin'ny fiainako. Ho levona ny taranak'i Esao rehetra amin'ny fiainako. Ka tsy ho hitako intsony. Ka tsy ho hitako intsony. Ny olona nangalatra ny fananako dia ho levona. Ny olona nangalatra ny fananako dia ho levona. Ny olona namosavy ahy dia ho levona. Ny olona namosavy ahy dia ho levona. Ny olona nangalatra ny volako dia ho levona. Ny olona nangalatra ny volako dia ho levona. Ary satria Ianao Jehovah nilaza izany. Ary satria Ianao Jehovah nilaza izany. Dia Ianao mahatanteraka an'izany. Mivavaha ianao amin'izao fotoana izao. Sokafy ny vavanao. Sokafy ny vavanao fa ianao mihitsy nandoro ny fahavalonao androany. Ianao mihitsy nandoro ny fahavalonao androany. Mivavaha ianao amin'izao fotoana izao. Sokafy ny vavanao. Sokafy ny vavanao. Tonao izay zavatra mangeja anao. Na aretina, na trosa, na korontana. Androany dia rava izany fa mivavaha ianao. Vavanao misokatra ny andrasan'Andriamanitra androany. Shikarabarabarabaraba shikere. Barabarabarabarabarabara. Levona ny fahavalonay rehetra androany Jesosy a. Potipotika ny fahavalonay Jesosy a. Dia nangalatra ny fanananay dia ho levona Jesosy ka tsy ho hitanay intsony a. Toshikarabarabarabaraba shikere. Oh bashikere teshikere. Toshire. Fantaro a fa mpandresy ianao androany. Amen. Mpandresy ianao androany. Amen. Izay dia voninahitra an'Andriamanitra. Raisintsika mitehaka ny mpanompon'Andriamanitra. Faly ve ianao sa tsy faly e? Atsangano ny tanana izay faly ary hoe Woo! Mazahoa toerana a. Ohatran'ireny natao hoe vavaka déclaration prophétique.